matomboka antsika amin'izay amin'ny roa sasany izao eto Madagasikara. Ty thème ty zany no mamarana ny journée nucléaire. Thème fahatelo, dindinika fahatelo, mikasika ny angovo. Iara-malala fa tsy mahafantatra eto Madagasikara ny atao hoe délestage, fa tsy adikako intsony zany satria na ny mpivarotra-anana raha mahafantatra an'izany atao hoe délestage zany. Eny ary ka tsy andrela intsony fa tonga dia omeko an'ny Andriamatoa professeur Besy-Ranana Naivo ny fitenenana, anao ny sehatra. Misaotra Andriamatoa Tale Jeneraly nanome fitenenana. Sakafo le partage. Yeah. Mbola tsy misokatra le partage. Zay. Voaka le slide. Hitanay. Misaotra Andriamatoa Tale Jeneraly nanome fitenenana. Araka ny voalazanao moa zany dia ity zany ny famelabelarana fahatelo amin'ity journée nucléaire 2021 ity. Rehefa avy niresaka mikasika ny aretintsika sy ny tsy fahampitsakafo sy ny kere dia iresaka mikasika ny angovo zany tsika izao. Satria zany raha miresaka fiarahamonina sy fampandrosoana sy ny ekônomia dia ny angovo zany no solika mampandeha an'io na tsy mampandeha an'io. Dia iresaka manokana zany tsika mikasika ny atao hoe mini réacteur nucléaire modulaire, solution à la stabilité énergétique et puissant levier potentiel de l'émergence à Madagascar. Zany hoe raha dikako amin'ny teny malagasy zay lohahevitra zay dia hoe ny famokarana angovo nukleary madinika sy azo atambatambatra vahaolana amin'ny tsy fahamarinana toetra ny vokatra angovo sy fanohitra lehibe amin'ny fisandratany Madagasikara. Ty famelabelarana ity zany dia misy zana-doha hevitra anankienina. Voalohany zany ny filana araka angovo dia ny zava-misy eto an-toerana sy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena sy aty amin'ny faritra. Ireo safidy araka angovo sy ny teritery ny fanandrify amin'ny tsirairay amin'izy ireo ny vahaolana nukleary. Ary iresaka manokana zany tsika mikasika ny famokarana angovo nukleary madinika sy azo atambatambatra. Zany hoe ny réacteur modulaire moa zany tiana petit réacteur modulaire moa zany na hoe amin'ny teny anglisy dia hoe small modular reactor SMR. Dia aorian'izay tsika dia iresaka ny dingana raha isafidanao an'izay zany ny firenena dia inona ny dingana arahana amin'ny fametrahana azy. Ary misy fanontaniana koa zany mipetraka hoe manana ny akora ve isika eto Madagasikara, zany hoe ny uranium sy ny thorium no tiana ho resahana eto. Dia faranantsika izay zavatra izay amin'ny ireo afatra mafonja izay tsara ampitaina mihoatra amin'izay lohahevitra izay. Voalohany zany inona moa zany no filana araka angovo. Misy karazany telo zany resahana eto mikasika ny vahoaka, dia mikasika ny indostria, dia mikasika ny fitaterana. Satria ireo zany dia sehatra anankitelo izay mila vatsiana
araka angovo. Raha ny vahoaka zany dia iaraha mahita. Ny ampiasantsika ny angovo andavanandro indrindra zany ny herinaratra dia hanazavantsika ny trano amin'ny alalan'ny jiro. Fa raha marina zany mihoatra lavitra an'izay zany ny filana mikasika ny angovo ny herinaratra. Tsy maintsy tokony hazava ny tanàna. Iarahantsika mahita raha ny tanàna zao eto Madagasikara dia maizina tanteraka, eny amin'ny arabe any tsisy jiro. Dia izay zavatra izay miteraka tsy fandriam-pahalemana, tsy vitany eto Antananarivo fa eran'ny Madagasikara izay maizina izay dia miteraka tsy fandriam-pahalemana. Ka noho izay zavatra izay zany dia raha tiantsika hilamina amin'ny fiarahamonina dia tokony mazava ny tanàna. Tsy vitan'ny tanàna ihany zany mazava fa ny faritra izay iaina amin'ny fiarahamonina koa zany dia tokony mazava. Tsy ao an-trano ihany fa eny amin'ny manodidina eny tokony mazava. Dia ny filana koa zany tsy resaka jiro fotsiny ny fanazavana ny trano fotsiny akory ny filana araka angovo ao anatin'ny tokantrano anankiray fa maromaro ny zavatra ilana angovo ao, na resaka fandrahoana sakafo, fandrahoana fatana, na ny resaka fanafanana ny trano. Izay zavatra dia mahazatra antsika loatra eto kanefa zavatra iainana amin'ny toerana izay misy toetrandro mangatsiaka rehetrarehetra dia tokony hafanaina ny trano. Tsy hoe tsy ilaintsika akory ilay izy, fantatsika fa tena ilaintsika izay zavatra fa ny tsy fahampiana angovo no mahatonga antsika miaritra an'io hatsiaka io. Eo amin'ny lafin'ny indostria indray zany dia tsy laza zavatra efa fantatra fa ny indostria rehetrarehetra dia mila famatsiana araka angovo daholo. Tsika eto amin'ny resaka fambolena moa tsika tamin'ny maraina mazava ho azy tsy resaka mamokatra ihany fa tsy maintsy ahodiny ireny vokatra ireny. Ka rehefa ahodiny ireny vokatra ireny dia indostria ny dikan'izany. Ka rehefa indostria zany resahana dia tsy maintsy vatsiana araka angovo ireny indostria ireny. Fa raha izany dia tsy hihodina akory izy ireny. Resahana koa eto Madagasikara matetika amin'izao fotoana izao ny resaka fitrandrahana ny harena ankibon'ny tany. Misy maromaro ary misy tetikasa ary misy vinavina. Ireny koa zany anisany mila angovo be dia be izy ireny. Ka tsy afaka ny asa misy ireny raha tsy ampy ny angovo hamatsiana azy. Dia anankiray fahatelo tsara ho marina koa zany resahana be dia be ny resaka keremo sy ny tsy fahampiana rano indrindra ny amin'iny faritra atsimo iny. Maromaro ny karazana vahaolana teknika hamahana an'izay tsy fahampiana rano izay. Ny anankiray amin'izany satria tsika no sy hodidinina ranomasina. Ny anankiray amin'izany zany dia ny fanadiovana an'io ranomasina io, fanalana ny sira ao anatiny indrindra mba ho lasa ranomamy izy dia azo ampiasaina. Izay zavatra izay dia ara-teknika dia zavatra efa iainana eran-tany izay zavatra izay ampiasaina eran-tany. Kanefa ahafahana manao an'izay dia tsy maintsy misy famatsiana araka angovo an'ilay orinasa izay manala ny sira ao amin'ny ranomasina io ka lasa azy ho rano madio. Ka raha mieritreritra an'izany zany tsika dia tsy maintsy mieritreritra hoe ahoana ny famatsiana araka angovo. Dia ny sehatra fahatelo zany ny resaka fitaterana. Tsika moa zany eto fitaterana eto amintsika dia matetika ny gazoil sy ny essence zany no ampiasaina. Raha marina ny fitaterana anisany mila angovo be dia be izy io indrindra ny herinaratra raha tiantsika hapetraka amin'ny toerany tsara izany ny fitaterana. Ny fiaran-dalam-by rehetrarehetra ny ivelany ihany amin'ny tany izay manan-katao amin'izany zavatra zany dia mandeha amin'ny alalan'ny herinaratra ireny fiaran-dalam-by ireny. Tsy vitan'izany fa ny etỳ an-tanàna resahana be dia be amin'izao fotoana izao ny tramway, resahana be dia be amin'izao ny téléphérique na ny karazana fitaterana hafa. Ireny zavatra ireny mila angovo daholo izy ireny, herinaratra daholo izy ireny raha ny tokony ho izy. Ka raha hampandroso an'ireny zany tsika dia tsy maintsy mieritreritra foana hoe ahoana ny herinaratra
anaovana azy. Na ny fitaterana akaiky io na ny fitaterana lavitra na ny ivelany any raha reny camion reny dia misy mandeha amin'ny alalan'ny herinaratra rehefa ampy tsara io herinaratra io. Eo anatrehan'izay filàna amin'ny fampandrosoana ny firenena izay dia iresaka tsika hoe aiza ho aiza marina moa zany ny zava-misy eto Madagasikara. Raha oharitsika amin'ny any ivelany. Ka raha miresaka any ivelana tsy resaka an'ireny firenena efa matanjaka be fa lasa lavitra ireny satria ireny efa tsy azontsika apitaina amin'ny Madagasikara aloha hatreto, fa iresaka fotsiny aho hoe mikasika ny etỳ amin'ny manodidina. Satria ireo manodidina ireo Afrique du Sud, Seychelles, Maurice, Maroc moa lavitra fa zany hoe mitovy lenta amintsika izy. Mozambique, Kenya. Maninona moa ireo no resahako eto satria ireo no mifaninana amintsika ara-ekônomika aty amin'ny manodidina aty. Ka raha te andrositsika dia tsy maintsy mifaninana amin'ireo. Raha tsy maharesy tsika mifaninana amin'ireo firenena manodidina antsika ireo dia araiky foana zany tsika ao anatin'izay zavatra izay. Mba tsy ilazana fotsiny ohatra hoe ny fizahan-tany. Ireo firenena manodidina antsika rehetrarehetra ireo dia mitrandraka mafy dia mafy amin'ny resaka fizahan-tany io. Tsika koa zany eto Madagasikara manana ny maha izy azy amin'ny resaka fizahan-tany io dia izay azontsika trandrahana. Nefa mila fahampiana eo amin'ny resaka angovo izay zavatra izay. Ka raha ampitahaina zany amin'ny manodidina zany manahoana marina moa zany fipetrakantsika. 720 ny firenena eran-tany. Ka amin'ireo firenena manodidina ireo zany dia Afrika Atsimo zany no tena efa lasa aloha dia aloha zany any amin'ny 70% any zany no misy azy. Ary mamokatra 920 tanjaka 920 gigawatt zany herinaratra. Manaraka azy zany any amin'ny 770 zany Seychelles mamokatra 70. Ohatrany kely ny fiheverantsika azy fa raha ampitahaina amin'ny isam-ponina any Seychelles zany io dia azo lazaina raha isan-kinimponina zany dia anisany voalohany tokoa zany zareo. Ny nosy Maurice eo akaikintsika io mamokatra 720 mégawatt. 720 mégawatt. Any amin'ny 900 no misy azy. Maroc izay mitovitovy isam-ponina aty amintsika dia mamokatra 3000 mégawatt. Mozambique izay ao ambadikitsika io mitovitovy isa amintsika koa zany mponina ao aminy dia mamokatra 2000 mégawatt. Kenya eo akaikintsika io dia mamokatra 1000 mégawatt. Madagasikara manao ahoana amin'izay? Madagasikara dia mamokatra 370 mégawatt. Iarahantsika mahita ny vokatra zavatra izay fa délestage efa tsy resahana intsony ary na tsisy ara ilay délestage dia mbola tsy ampy foana io vokatra herinaratra eto Madagasikara io. Inona zany zavatra azo lazaina mihatra amin'izay? Madagasikara zany hatreto dia mamokatra latsaky ny 200 mégawatt herinaratra. Raha mieritreritra zany tsika hifaninana amin'ireo firenena manodidina antsika ireo ka ahasarika, tsy vitany hoe ahasarika mpizahatany fa ahasarika mpandraharaha ara-ekônomika hiasa eto Madagasikara dia tokony hamokatra tsika zany farafahakeliny 2000 mégawatt ary raha tena hifaninana marina ka te hitarika dia tokony hamokatra hatrany amin'ny 1,000 mégawatt herinaratra. Petraka zany fanontaniana hoe miainga avy amin'ny latsaky ny 200 mégawatt ka ho tonga amin'izany hoe 2000 ka hatramin'ny 1,000 mégawatt zany. Ahoana ny anaovana azy? Inona no angovo ampiasaintsika amin'izay zavatra izay? Na ny angovo nokleary ve manana ny toerany amin'izay fampitomboana ny vokatra famokarana angovo eto Madagasikara izay? Raha miresaka hery nokleary zany tsika tsy hoe zavatra vaovao akory izy io
fa zavatra efa misy maneran-tany. Raha tamin'ny taona 1940 no resahana dia 1970 ny orinasa mamokatra angovo nokleary eran-tany ary firenena 530 no mampiasa an'izay zavatra izay. Raha jerentsika ny taharon'angovo izay misy mix énergétique zany dia ny angovo nokleary dia mandray anjara amin'ny 1/10 isan-jato amin'izany taharon'angovo zany. Ary tsy vitan'izay ihany fa misy orinasa famokarana angovo nokleary 2/70 zany eo andalam-panamboarana amin'izao. Raha niresaka tamin'ny 1940 amin'izao fotoan'izao efa misy mandeha izy ireo, fa misy mandeha fa tsy hoe en cours de construction zany fa efa misy mandeha izy ireo amin'izao fotoan'izao. Dia raha miresaka vinavina sy tetika asa indray dia misy 80% no mikotrika ihany ary raha ny vinavinan'ny agence internationale de l'énergie dia hitombo 80 isan-jato ny angovo herinaratra izay ho azo avy amin'ny angovo nokleary amin'ny taona 2020. Izany hoe mitombo izy io fa tsy mihenona akory. Dia iresaka indray zany tsika eto mikasika ny safidy amin'ny famokarana angovo sy ny teritery izay fanandrify amin'ny tsirairay amin'izy ireo. Mazava ho azy amin'ilay taharon'angovo maromaro ny fomba famokarana an'izany angovo zany, indrindra zany moa angovo elektrika no resahantsika eto. Misy zany voalohany aloha zany ny angovo azo avy amin'ny akora avy any ambanin'ny tany. Anankiroa izy io amin'ny ankapobeny, misy aloha zany ny arin-tany ary dia misy ny solika. Ireo zany le ampiasaina be dia be amin'izao fotoan'izao ary ireo le mampisy resaka be dia be amin'izao fotoan'izao satria izy ireo rehefa dorana dia mamoaka an'le gaz à effet de serre izay mahatonga fiovaovan'ny toetrandro, izany hoe manafana ny toetrandro. Ary fantatsika fa omaly nomaly ny nahazo ny prix Nobel dia manabe ilay japonais sy ilay allemana sy ilay italiana dia manodidina an'io resaka réchauffement réchauffement climatique io no nahazoan'ireo prix Nobel satria zareo zany nanapirofo hoe tamin'ny voalohany fa tany amin'ny taona 80 sy 70 tany hoe io gaz carbonique izay avoaka ny orinasa manerana an'izao tontolo izao io mahatonga fanafanany toetrandro. Misy olana zany izy io ary zay zany le resabe amin'izao fotoan'izao hoe ahoana ny tsy ampiasana an'io intsony mihitsy. Dia misy zany ny angovo azo avy amin'ny renirano. Anisan'ny angovo tena tsara zany izy io ary tsika eto Madagasikara manana ihany, kanefa na izany misy fetrany ihany izay zavatra izay satria voalohany misy le fiovaovan'ny toetrandro, misy le efa mafana ny toetrandro dia misy ny haintany dia ny zavatra misy zany amin'izao fotoan'izao dia na eto Madagasikara iarahantsika mahitsy izany zavatra izany fa mihena dia mihena ny na moa zany ny rano eto Madagasikara. Isan-taona rehefa tonga ny lohataona dia tsy ampy rano foana ary misy ritra misy ary renireny rano reny. Mba tsy ilazana hoe raha aka ohatra izao tsika mikasika ny andekaleka, raha tany amin'ny taona 80 sy 70 tany ny vinavina dia io andekaleka io afaka mamokatra 100 mégawatt ary izay no nanamboarana azy. Tamin'ny fotoana navy tany amin'ny taona 80 tany dia 50 mégawatt sisa no azo taminy. Ary amin'izao fotoan'izao dia hitantsika fa isan-taona mihena latsaka lavitra an'izany 50 mégawatt zany izy rehefa tsy ampy le rano avy ao ka mahatonga an'ilay délestage iarahantsika mahita amin'izao fotoan'izao. Miankina amin'ny toetrandro zany ny vokatra avy amin'ny renirano.
ka tsy dia azo aterana loatra zany izy indrindrandrindra amin'izao fiovaovan'ny toetrandro zao. Misy koa zany ny angovo avy amin'ny rivotra. Reny moa zany le hoe angovo azo avaozina, zany hoe tsy mety lany, azo avaozina. Tsara raha resahana le izy ambony latabatra, kanefa mazava ho azy misy lafy ratsiny ihany koa zany le izy. Anisan'izany zany hoe manimba endrika ny tontolo iainana. Raha tsika zao eto Madagasikara mbola tsy dia mahita an'ilay satria mbola tsy dia misy eto, dia tsy dia haintsika loatra mieritreritra azy, fa raha amin'ny toerana izay efa tena mitrandraka an'io zavatra io dia menomenona be mihitsy ny vahoaka hoe manimba ny endriky ny tontolo iainana le fipetrahan'ireny pilôna isan-karazany maro dia maro reny ary amin'izao zany dia atao any amin'ny ranomasina any amin'ny tsy taza-maso any no ametrahana azy dia izay vao eken'ny olona. Fa raha vao atao ety amin'ny an-tanety dia misy fanoherana be dia be ny olona satria manimba an'le tontolo iainana zany le izy amin'le fijerena an'le izy. Dia misy koa zany moa zany le hoe tabataba, rehefa mihodina ireo ilainareo dia mitabataba be satria izy ahodin'le rivotra izy dia mitabataba be ka mahatonga fanoherana ataon'ny vahoaka izay amin'ny faritra ametrahana azy, ary misy ara faritra tsy manaiky ametrahana an'io any amin'izareo any. Dia mety ho tonga amin'izay koa zany tsika raha ohatra ka miditra amin'io. Dia indrindrandrindra koa moa zany ny olana inona moa zany teritery mahazo azy koa zany dia miankina amin'ilay toetrandro koa zany izy io. Io rivotra io tsy misy foana, misy fotoana izy mafy dia mafy, misy fotoana izy tsy misy. Dia kanefa ny filanan'ny angovo tokony mandritra ny 420 ora, ka rehefa tsisy le rivotra dia tsy zavatra azo atao fa dia miandry. Ary hitantsika amin'izao fotoana izao ny olana rehetrarehetra mitranga any ivelany any izay zavatra izay misy sy eto Madagasikara ihany misy an'io délestage io, fa amin'ny tany Mandroso raha misy délestage goavana misy rehefa tsy ampy le inona moa zany le rivotra. Dia izay moa zany le atao hoe tsy mahatoetra le famokarana an'ilay angovo. Mitovitovy amin'izay ihany ny angovo avy amin'ny masoandro. Mazava ho azy amin'ny atoandro izy misy ny masoandro, amin'ny alina tsy misy, nefa amin'ny alina ny ilanan'ny jiro, dia tsy maintsy misy vahaolana zany mila apetraka mikasika an'izay. Ankoatra ny lazana le hoe manimba endrika ny tontolo iainana koa zany izy, satria rehefa mipetraka eo izy ka atao tena hoe midadasika dia manimba endrika ny tontolo iainana koa izy. Misy koa zany karazana angovo anankiray avy amin'ny zavamaniry, le biomasse, na hoe ny solika avy amin'ny zavamaniry zany. Misy impact koa zany izy io satria rehefa solika avy amin'ny zavamaniry dikan'izay zany tsy maintsy mamboly zavamaniry zany anaovana azy. Nefa rehefa maka toerana zavatra hafa zany izy amin'izay fotoana izay, ohatra hoe maka ny toerana fambolena sakafo, maka ny toeran'ireny izy, misy faninanana amin'ireny zany izy dia mety mametraka olana zany izay zavatra izay. Miaraka amin'izay nefa tahaka ny solika rehetrarehetra ihany izy dia tsy maintsy hodorana ihany rehefa avy eo dia hamoaka gaz carbonika ihany. Dikan'izay zany tsy voavaha zany le olan'ny gaz carbonika sy fihafanan'ny toetrandro. Inona moa zany zavatra azo resahana eto mikasika an'izay zavatra izay, ny famokarana angovo mahazatra avy amin'ny akora ambanin'ny tany zany dia mandray anjara be dia be amin'ny fiovaovan'ny toetrandro ka tsy azo hianterana firy. Ny angovo azo avaozina dia tsy maro mitoetra ary tsy ampy raha ohatra ka anodinana orinasa amina toe-karena mandroso satria kelikely ihany izy. Ary ny angovo azo avaozina dia miankina amin'ny fiovaovan'ny miankina amin'ny toetrandro ka tsy maro toetra araka ny voalaza teo. Amin'ny fotoana ilana azy izy tsy misy, ary amin'ny fotoana tsy ilana azy izy misy.
dia vahaolana anankiray zany ny vahaolana nokleary. Fa maninona moa ny resahana ny vahaolana nokleary? Satria ny vahaolana nokleary dia misy tombontsoa maromaro izay tsy ananany reny famokarana angovo mahazatra reny. Voalohany amin'izany zany izy dia tsy mamoaka an'ilay hoe gaz carbonique, tsy mamoaka an'ilay carbone. Mamoaka ihany izy fa kely dia kely izy mihoatra amin'ireny sasany reny. Ka raha hiady amin'ny fiovaovan'ny toetrandro zany tsika dia anisany vahaolana izay azo aroso zany ny vahaolana nokleary. Izy zany maro toetra zany izy, izany hoe afaka mamatsy tsara ny orinasa, ary izy koa zany matanjaka dia afaka mamatsy tsara an'ireny orinasa ireny. Anankiray mahakasika Madagasikara zany dia mbola ho resahako ihany izay rehefa avy eo tsika zany manana an'ilay akora nokleary, izany hoe ny uranium sy ny thorium. Izany hoe mety mahavita teny zany tsika amin'ny resaka akora hamatsinan'izy io raha ohatra ka mipetraka tsara zany ny drafitra. Izy zany tsy fehezin'ny toetrandro izy, efa niresahako teo izay zavatra izay, na mangatsiaka ny andro na mafana ny andro, na misy ny rivotra na tsy misy ny rivotra, na latsaka ny orana na tsy latsaka ny orana, na mazava ny andro na maizina ny andro dia izy dia afaka mamokatra foana. Tombontsoa ho anazy izay mihoatra amin'ny reny avy amin'ny rivotra sy ny avy amin'ny masoandro reny. Anankiray koa zany ny faharetany fampiasana azy. Voalohany mety mavesabesatra zany fampetrahana azy, fa rehefa mipetraka izy dia afaka mihodina mandritra ny 80 taona ka hatramin'ny 100 taona. Izany hoe ny fametrahana an'io zany dia afaka mahana ny famokarana angovo amin'ny fotoana maharitra. Fahatelo moa zany farany, matetika ny mahasarotra ny fametrahana azy hatramin'izay indrindra zany aty amin'ny toerana firenena madinika tahaka atsika dia ngeza be izy ireny dia mahazatra, mamokatra hatrany amin'ny 1000 mégawatt ihany amin'ny ankapobeny. Izany hoe ngeza be zany ilay izy, ary dikan'izay koa zany lafo koa zany izy amin'izay fotoana izay. Fa raha ohatra ka amin'izao fotoana izao zany misy teknôlôjia ny famokarana angovo nokleary madinika ary azo atambatambatra. Io zany ny tena aroso eto, satria io karazana famokarana angovo nokleary madinika sy azo atambatambatra io zany dia mety azontsika atao manao azy raha ohatra ka misy fahavononana zany ny mpanapa-kevitra. Ty zany sarotsaron'ilay izy, ahitantsika azy hoe madinika manahoana moa izy zany. Raha jerentsika ireo sary ireo dia zavatra kely dia kely izy, zavatra zakana semi-remorque anankiray zany rehefa tena mipetraka. Satria zany modulaire zany ilay izy, ary amboarina avy any amin'ny usine. Ilay mahazatra moa zany ilay fototra-drafitrasa goavana be no apetraka dia mandritra ny 5 taona sa 9 taona mametraka ny fototra-drafitrasa iny dia izay vao mihodina ilay izy. Fa eto zany avy any amin'ny usine zany manamboatra an'ilay module. Rehefa vita avy any zany izy dia hoentina fotsiny, dia tonga dia apetraka amin'ilay toerana izay tena ametrahana azy. Mazava ho azy tsy maintsy misy zavatra homanina ihany eo, fa kely dia kely ny zavatra homanina satria ao anatin'io module ilay izy. Jerentsika ny halehibeny fa ohatrohatra ny halehibena conteneur, izany hoe halehibe na zavatra izay mahazatra antsika andavanandro. Ny tanjaka izy io zany ilazana azy hoe madinika. Raha 1000 mégawatt zany dia mahazatra antsika andavanandro dia madinika izy satria manodidina ny 10 ka hatramin'ny 100 mégawatt eo zany ny tanjaky ny module anankiray. Dia ny fametrahana azy araka ny voalazako mora lavitra noho ilay mahazatra satria avy any amin'ny usine zany izy dia tonga dia apetraka. Mazava ho azy zany ny
vola ampiasainao anatiny zay amin'izay fotoan'izay zany maivana lavitra no reny mahazatra antsika reny. Ary ny tombontsoa ao anatiny koa zany dia azo ampitomboana tsikelikely, atambatra tsikelikely zany le izy. Amin'ny voalohany zany filanao zany mbola kely dia anankiray fotsiny ohatra atao, dia rehefa avy eo rehefa mitombo le filana dia atao anankiroa, dia anankitelo, dia anankefatra, dia mitombo tsikelikely eo zany le izy. Dia le izy koa zany tsy dia voatery hivangongo amin'ny toerana anankiray zany ny ametrahana azy, fa arakaraka le toerana. Mety ny sasany mety atao any atsimo, ny anankiray atao any atsimo, ny anankiray atao any avaratra, ny anankiray atao any atsinana, arakaraka ny le filana eo amin'le toerana. Zany hoe souple be zany le fampiasana azy amin'izay fotoan'izay. Farany zany azo ampiasaina amina zavatra maromaro zany le izy. Tsy vitany hoe famokarana herinaratra ihany zany azo eritreretina, fa na famokarana hafanana ary, satria raha iresaka indostria tsika dia mila hafanana ireny indostria ireny, na iresaka trano tsika dia mila hafanana ny trano, dia azo trandrahana zany ny hafanana avoakan'izy ireny, avoakan'io famokarana angovo nokleary io hanafanana an'izany zavatra zany. Dia araka ny voalazako teo koa zany dia fanadiovana ny ranomasina ho lasa ranomamy, zavatra azo eritreretina tsara zany io no hamatsiana ny izay zavatra izay. Ary resahana dia resahana moa amin'izao fotoan'izao ny carburant vert, zany hoe tsy miaro ny tontolo iainana zany. Ny hydrogène moa anisan'izay zavatra izay, satria ny hydrogène rehefa mirehatra dia rano no omeny, zany hoe tsy manimba ny tontolo iainana. Ka raha te hamokatra hydrogène zany tsika dia mazava ho azy fa tsy maintsy mila angovo ao anatin'izay, ary afaka mamatsy azy zany ny ireo angovo, na moa zany famokarana angovo nokleary madinika andresahana teo. Maromaro zany zavatra azo ampiasana azy araky ny filan'ilay firenena. Dia raha ohatra ka mieritreritra ny ametraka an'ilay izy moa zany tsika dia inona moa zany le dingana arahana? Ny tsy itovizan'le angovo fametrahana ny angovo nokleary zany amin'ny angovo sasany ohatra avy amin'ny solika sy ny ohatran'izay le mahazatra antsika ireny, reny tonga dia vidiana dia apetraka. Fa ny angovo nokleary zany tsy maintsy misy dingana maromaro zany arahana, maromaro vitsivitsy anankiefatra izy zany amin'ny ankapobeny. Voalohany zany dingana voalohany zany mialohan'le tetikasa mihitsy, eo zany no miady hevitra hoe anao tsika sa tsy anao. Dia amin'ny fotoana misy antsika amin'izao fotoan'izao zany io, hoe anao zany tsika inona mahatsara azy, inona maharatsy azy, ady hevitra ao anatiny. Dia raha resy lahatra zany ny hoe anao tsika dia raha fanjakana zany no milaza, satria tsy maintsy ny fanjakana zany no mandray an'izay fanapa-kevitra hoe anao tsika ampiasa an'io tsika, dia miditra amin'ny dingana faharoa zany tsika amin'izay fotoan'izay. Zany hoe manomana, dingana faharoa zany, manomana an'le fametrahana an'le orinasa mamokatra an'le angovo nokleary. Dikan'le manomana, maromaro ny zavatra homanina ao anatiny eo. Voalohany aloha zany tsy maintsy hofanina zany ny teknisiana sy ny mpiasa izay hiasa amin'ilay sehatra. Misy resaka fanofanana, misy resaka fametrahana lalàna nokleary isan-karazany izay mifanandrify amin'io, satria ikirakira zavatra nokleary tsika amin'izay fotoan'izay dia misy lalàna zany mifanaraka amin'izany sy rafitra mifanaraka amin'izany mila apetraka. Dia rehefa tafapetraka izay zavatra izay dia miditra amin'ilay dingana fahatelo le tena fananganana an'ilay izy. Dia rehefa tafatsangana moa zany le izy dia any amin'ny dingana fahaefatra zany mihodina le orinasa mpamokatra an'ilay angovo nokleary. Ohatran'ny hoe be dia be zany dingana zany, kanefa miankina amin'ny fahavitrihana ihany zany hoe hafiriana ny havitana an'izay zavatra izay. Amin'izao fotoan'izao zany raha le mahazatra amin'ny angovo mahazatra nokleary mahazatra zany dia any amin'ny 5 taona any zany izay vao tafapetraka ny centrale anankiray. Fa raha amin'ny reto
famokarana angovo nokleary madinika resahana reto satria tsotsotra kokoa ny fametrahana azy dia tsotsotra daholo koa zany ireo dingan'ireo. Ka raha tapa-kevitra tsara zany ny fanjakana dia mety eo amin'ny 5 taona io zany dia efa tafapetraka io centrale modulaire resahana io eo amin'ny 5 taona io. Zany hoe 5 taona tsika mieritreritra hoe ela loatra ve zany, ela ve zany 5 taona zany, 2 taona ve ela, 3 taona ve ela. Fanjavatra azo antoka dia zao, raha tsy mahita vahaolana matotra zany tsika amin'ny resaka famokarana angovo io eto Madagasikara, na afaka 10 taona mbola mipetraka foana io olana tsy fahampiana angovo, na afaka 20 taona mbola mipetraka foana io olana io. Ka zany 5 taona zany efa ara-pitso zany. Ary raha tomboka androany zany dia afaka 5 taona efa ara-pitso zany tsy azo lazaina hoe zavatra ely zany. Fa ny fanombohana an'ilay izy no olana hoe atomboka sa tsy ho atomboka. Dia rehefa tafapetraka koa zany izy afaka 5 taona na 9 taona ohatran'izany dia voavaha tanteraka zany ny famatsiana angovo eto Madagasikara mandritra ny 80 taona. Zany hoe vahaolana maharitra mihitsy zany io resaka eto io fa tsy vahaolana raisina tsotsotra ohatran'izao fotsiny, satria fampandrosoana maharitra no resahana. Farany zany mikasika ny akora uranium sy ny thorium zany manana ve tsika eto Madagasikara. Dia asehoko amina sary vitsivitsy zany ny zavatra izay misy. Maromaro ny toerana eto Madagasikara izay misy uranium sy thorium, faritra Tsirabe, faritra Menabe, Fianarantsoa. Fa ty anankiray ity zany asehoko eto zany sary vitsivitsy izay tamin'ny fitsidiana izay natao tany amin'iny faritra Tranimaro iny, Amboasary Tranimaro, satria zany tany zany anisan'ny nitrandrahana ny atao hoe urano-thorianite tamin'ny fotoan'androny. Ary raha nitsidika tany zany zahay 10 taona lasa zay dia mbola hita taratrany izay zavatra izay. Jerentsika amin'io sary io zany nisy laverie, zany hoe io zany no nampiasain'ny Frantsay nanadiovana ny uranium sy thorium tany amin'ny faritra Tranimaro, mbola hita taratrany izay zavatra izay. Jerentsika koa ny sary anankiroa ambany io misy ny atao hoe Ambindandrakemba. Io malaza be eo Ambindandrakemba io satria teo zany tena nakandry zareo io lasafary io izy. Teo zany tena nakandry zareo uranium sy urano-thorianite tamin'izany fotoana izany. Dia ty anankiray ty koa zany dia hoe fariny Belafa, lasafary ilay izy. Carrière izy io tamin'ny voalohany fa rehefa nialana zany dia mazava ho azy ny rano tsy kely lalana dia tapana rano izy dia lasafary. Ny zavatra azo resahana zany mikasika an'izy ireo dia tsy hoe lany akory ny uranium sy thorium atao anatiny, fa noho ny resaka politika teo Madagasikara sy la Frantsa tamin'izany fotoana izany nisy disadisa dia azon'ny Frantsay antoka kokoa zany, tsy azon'ny raha niala zany ny Frantsay tena marina, satria zany nifindra zareo nakany Gabon, nifindra zareo nakany Niger, satria tany hitan-jareo hoe moramora kokoa zany ny fanaovana an'ilay asa, satria nanomboka nisy disadisa zany teto Madagasikara. Fa tsy lany akory ny uranium sy ny thorium amin'ireo toerana resahana ireo fa tena mbola misy dia misy tokoa. Ary tato anatin'ny 10 taona teo zany nisy kompania maromaro zany nieritreritra ny hitrandraka an'izy io, hiverina hitrandraka an'izy io, fa noho ny antony politika sy ekonomika moa zany dia mbola niantona daholo zany zavatra zany. Ireo zany karazana toerana carrière nandalovanay daholo zany ireo tamin'ny fotoana nandalovanay tany. Zareo fa misy hoe mine 19, mine 65, mine 47, mine 65. Zany hoe anjatony zany ny carrière ohatran'ireo any ambanivohitra Tranimaro any. Anjatony. Ny sasany lasafary ohatran'ny ty Andramboety ity zao. Ny sasany maina amin'ity mine 65 aty ambadika ity. Sasany maina arakaraka ny toerana misy azy. Fa mbola hita soritra any anatiny. Tsy aty amoron-dalana ireo no hitanareo raha makany nareo, tsy hitanareo aty amoron-dalana ireo. Fa raha miditra any anatiny ihany nareo dia hitanareo fa be da be ny carrière ohatran'ireo any izay nilozana fotsiny. Tsy hoe lany fa nilozana fotsiny. Ilazana hoe raha ny uranium sy thorium zany dia zavatra misy dia misy eo eto Madagasikara, ka raha ampiasa an'ilay angovo nokleary zany tsika dia manana an'ilay akora azo ampiasaina aminy. Amaranako azy zany dia ny afatra fototra mikasika ny famokarana an'izay angovo izay nokleary eto Madagasikara.
raha ohatra ka anao fampandrosoana maharitra zany tsika ny atao tanjona dia tsy maintsy ampitomboana 10 hatramin'ny 50 avoeny ny vokatra angovo herinaratra eto Madagasikara. 50, tsy roa na telo, 50. Misy ny fivavahany toetrandro ka mba hisoroana an'izay zavatra izay ka ahafahana mamokatra angovo maro toetra tsy azo ateherana dia tsy maintsy taharona angovo zany no resahana eto. Taharona angovo énergie mix énergétique zany ary tokony tena taharona angovo izay maromaro zany no mandray anjara ao anatin'io taharona angovo io. Dia ny angovo nukleary no reny tombontsoa mety azo aminy ireny zany dia anisany tokony ho anisany raha politika tombona tsara zany no ataontsika eto Madagasikara dia tokony ho anisany io taharona angovo io zany ny angovo nukleary. Ary ao amin'ny angovo nukleary io zany dia azo atomboka amin'ny angovo famokarana angovo nukleary madinika sy azo atambatambatra zany eto Madagasikara satria mety hifanandrify amin'ny fahefatsika mihitsy izay zavatra izay ary mety azahoantsika tombontsoa. Izay zany ny famelabelarana izay narosiko aminareo mikasika ny resaka angovo eto Madagasikara iny ka dia misaotra antsika naharitra ny aino dia averiko any amin'ny tale général zany ny fitenenana. Misaotra ny Andriamatoa tale teknika ho an'ny fampandrosoana ny NSTN ny professeur Besirana nanao famelabelarana mikasika ny angovo araka ilay niteneniko tanikeo maraina dia tsisy fampandrosoana raha tsy misy angovo ary tokony hoe angovo ampy no ilaina fa tsy hoe manana angovo fotsiny. Atao inona moa ny angovo rehefa tsy ampy? Indrindra amintsika izay mitady hisandratra hanao emergence dia tena mila angovo goavana. Niresaka ny professeur Besirana Naivo momba n'ilay uranium. Raha malala fa rehefa misy milina tiana alefa dia tsy maintsy asiana akora. Ohatra ny hoe tomobile zao tsy handeha raha tsy asiana lasantsy matetetika farafaratsy ny ao anatin'ny herinandro. Ngamba hitodika amin'ny madame Dina Malala izay miasa ao amin'ny Omnisy tale ao izy dia satria ny Omnisy no mitrandraka ny harena ankibon'ny tany. Ngamba malala bebe kokoa momba an'ilay resaka uranium izay efa niresahan'ny professeur Besirana Naivo. Manakolazaina ve Ramatoa Tale sao dia mba afaka manampy fanazavana bebe kokoa momba an'ilay harenantsika atao hoe uranium. Dia mamerina ny fiarabana antsika rehetrarehetra manatrika an'izao conférence izao indray. Ie, madame Dina Malala Ranavison, directeur ao amin'ny Omnisy, directeur mine et forage ny Omnisy. Saotra ny Andriamatoa tale général nanome ny fitenenana. Raha jerena manokana momba an'izay ny Omnisy dia sampandraharaha teknika mpitantana ny tontolon'ny harena ankibon'ny tany loharano stratezika izay miara-miasa amin'ny ministera ankehitriny. Izay manao manokana momba ny fikarohana solika
Ary indrindra araka ny tenena teo hoe resaka uranium, thorium zany hoe minéraux radioactifs. Dia ao anatin'izay dia manao ny asa fitiliana, asa fikarohana ny omnisy ankehitriny, izay mananjara lehibe ao anatin'ny asan'ny omnisy moa zany hoe fikirakirana sy fikirakarana ary koa fanomezan-danja ny antonta-kevitra teknika zany ary sy radiolojika momba ny resaka arenan-kibon'ny tany. Ao anatin'izany indrindra ny uranium, ny thorium, ny terre rare, ary eo koa fampiroboroboana ny arenan-kibon'ny tany ary mampiasa ny teknika mba ahafahana misintona ny mpiaroka sy ny opérateur investisseur avy any ivelany. Dia mamaly le fanontaniana hoe misy akora nukleary ve manantsika amin'ny resaka fitrandrahana, dia ao anatin'ny fikarohana sy ny tetikasa teknika izay rahan'ny Madagasikara amin'ny AEA, izay efa tamin'ny 1978 no nanomboka, dia efa nanomboka ny fikarohana izay nataony omnisy an'izay uranium, thorium, métaux rares izay. Dia nisy ny fikarohana nandritrizay fotoan'izay ary tao anatin'izay isaorana manokana ny AEA, ny Agence internationale de l'énergie atomique, nanampy namatsy ara-pitaovana nanome ny formation sy ny traikefa sy ny atao hoe stage, ary indrindra ny fitaovana entina miatrika sy ao anatin'izay fikarohana izay entina manao ny fikarohana rehetra, izay eo koa ny logiciel entina mikirakira ny analyse sy ny resaka interprétation données rehetrarehetra tao anatin'izay. Ankehitriny raha nisy fotoana teo aloha niarahana miaraka amin'ny kompania maro samihafa izay fikarohana izay, dia ankehitriny dia efa misahana koa ny omnisy ao anatin'izay fikarohana izay izay arahana amin'ny Agence internationale de l'énergie atomique. Dia ao anatin'izay fikarohana izay dia mamela hijery ino moa zany carte géologique anankiray tsika izay nataony ao anatin'ny fikarohan'ny omnisy izay zavatra izay. Izay mahita ve tsika tompoko? Ao tsara. Metika. Raha jerena sotra tompoko. Raha jerena zao carte de Madagasikara zao, sary tamin'ny Madagasikara dia hitantsika fa misy faritra maromaro izay efa noteneniny Andriamatoa Ainela teo moa zany ny faritra sasany izay nampisehony tsara isaorana azy manokana izay, dia hitantsika fa any amin'ny faritra aty avaratra ka hatramin'ny atsimo hatraty afovoantany dia misy an'izay gisement na uranium izay. Raha jerentsika ny tany amin'ny faritra atsimo, any amin'ny faritra Toroanary izay nampisehony teo nisy ny tena malaza hoe Ambindandrakemba, efa nisy fitrandrahana tany aloha nataon'ny frantsay ny urano-thorianite, izany hoe sady misy uranium no nisy thorium izay toerana izay. Dia noho ny zavatra maro samihafa moa dia najany ilay fitrandrahana. Dia nisy koa ny taty Antsirabe efa nanao fitrandrahana koa ny taty Antsirabe, dia nisy fotoana moa nijanona izay fitrandrahana izay, ary rehefa taty aoriana nisy ny omnisy dia niverina nanao fikarohana indray zany ny omnisy. Ary ankehitriny izay zany dia efa isika dia efa ao anatin'ny fitadiavana gisement vaovao, izany hoe aty amin'ny bassin de Morondava aty zany efa manao ny fikarohana izay ao anatin'ny tetikasa miaraka amin'ny AEA iny, aty amin'ny faritra Makay misy an'ilay hoe carnotite, ny tipana uranium izay karohan'ny omnisy amin'izao fotoana izao. Dia azo lazaina inona ny lokon'le gisement d'uranium amin'le carte? Amin'le carte le mavomavo. Mavomavo mijery dia misy mavomavo reny. Dia reny zany ny indice na uranium, zany hoe ny singa ahitana ny uranium rehetra.
dia ny toerana misy amin'ilay esana zao dia reny mavomavo reny zany no toerana tena efa nisy ny esana. Ary ny eo amin'izy zao dia ato amin'ilay faritra ambany ety Ambasainy dia Morondava hoe Makay any eo amin'izy zany zao no miasa manao fikarohana. Eo tsika amin'izay fitadiavana an'izay hoe angovo nukleary madinika izay dia sosokevitra tena tsara satria inona mahatonga an'izay hoe isika manana ny akora. Azo lazaina fa manana isika ary mbola tsy lany akory ireo efa nitrandrahan'ny Frantsay taloha na efa nitrandrahan'ny CEA taloha mbola tsy lany akory. Ary efa misy kompania hafa zany mitana an'ireny permis amin'ireny toerana ireny. Ary ny eo misy dia efa manao fikarohana mitady gisement hafa izay tena tsara. Gisement hatreto zany tena tsara raha ohatra misy vokatra avy eo. Izay zany no azo lazaina fa manana isika ny akora ary mahatsara kokoa izay ilay hoe mini réacteur nucléaire modulaire izay satria afaka hoe tsy be angovo ngeza be, tsy zavatra ngeza be fa kely ahafahana manodina ny angovo izay mety ho azontsika ao anatin'ny ireo toerana ireo. Dia mbola mikaroka moa zany zao ary tamin'ity taona ity dia efa misy tetikasa lehibe izay mety iarahan'ny fanjakana mihitsy miaraka amin'ny eo misy ao anatin'izay fikarohana izay fa mbola mandeha mindalina moa ilay izy fa mety amin'ny taona 2024 ny mety hivoaka izay tetikasa izay fa efa eo mpandaminana ny fanjakana ny ministera sy ny ominisy amin'izay fikarohana ampiasaina ny teknika izay azo lazaina fa maharaka ny teknôlôjia amin'ny fikarohansika amin'ny alalan'ny mitraikefa sy fampizarana ao anatin'ny tetikasa miaraka amin'ny AEA amin'izay uranium izay. Dia ankehitriny zany dia efa miandry izay tetikasa izay ankoatra ny efa ataony eo amin'izy izany hoe zava-dehibe ho antsika no ahafahana mitrandraka ny harenantsika amin'ny tsy fampianaingovo maro samihafa satria na dia ataoko hoe tsika ihany ary tsy tsika fotsiny fa afaka mijery an'ireo firenena maro samihafa izay mitady isan'andro indrindra tsingana manokana ny sinoa izay efa tena mampiasa an'io angovo nukleary io ary mitady ampiroborobo azy ankehitriny. Raha eo amin'izay resaka hoe fitrandrahana manahoana ny resaka environnement satria raha nisy izao ny fikarohana sy ny fitrandrahana tany amin'ny faritra atsimo no lasa reny rano fariho izy ny monsieur NLA teo ny farany. Dia raha ohatra tsika ety amin'ny partie sédimentaire dia azo atao izay mampiasa an'izy amin'ny alalan'ny teknika atao hoe l'exuvation izay tsy mandavaka tsy ohatra reny hoe lavana lavaka be reny fa afaka mampiasa teknika hafa mihitsy zany tsika ahafahana mitrandraka an'izay arena nukleary uranium izay. Ny mariako moa zany ny uranothorianite dia sady misy uranium misy thorium izay hoe azo asorina concentration uranium dia alana concentration thorium. Raha misy fanontaniana afaka manazava tsy fantatro andre matotale jeneraly ao anatin'izay fanazavana izay. Misaotra ny tale Dina Malala amin'le fanazavana asa raha misy fanontaniana avy amin'ny participant fa ny any fanontaniako ho an'ny professeur Rabesy Ranonanaivo arak'ilay niteneniko rehefa raha tia hitondra tomobile tsy maintsy asiana lasantsy matetitetika. Raha ny iny izy réacteur mini réacteur modulaire isaky n'inona ny tokony soloina le
atao hoe carburant fa le combustible zany combustible uranium zany. Ia, io moa zany miankina am'le conception le izy satria tsy anankiray akory izy io fa be dia be zany ny orinasa zay anamboatra an'izy io dia misy tsy itovizany zany le izy resaka conception fa amin'ny ankapobeny zany manodidina ny eo amin'ny 5 taona eo zany zakiny 5 taona zany dia soloina ny ampahany ka hatrany amin'ny 30 taona chargena misy zany le izy ary ny tena tadiavina zany amin'izao fotoana izao dia ary faninanandrareo zay manamboatra azy atao maharitra zany le izy amin'izay zany rehefa mipetraka eo dia tsy kitihana misy mandritra ny 10 taona maromaro satria dikany hoe voaina zany le amin'le mahazatra amin'izao fotoana izao moko zany dia misokatra le ngezabe zany le centrale dia misokatra le izy dia zany hoe azo soloina matetika zany zavatra ao anatiny fa rehefa modulaire zany modulaire zany mikatona io zavatra io mikatona ohatra amin'ny conteneur zany ary resaka sécurité koa moa zay zavatra hoe tsy azo sokafana le izy satria raha azo sokafana zany le izy dia lasa misy mikirakira ny zavatra ao anatiny dia ny tanjona zany dia rehefa vita le izy ka ampiasaina dia maharitra ela dia ela zany tsy sokafana mihitsy zany hoe any amin'ny 20 taona any zany tsy misokatra mihitsy io na any amin'ny 30 taona any tsy misokatra mihitsy io fa mihodina ihany zany hoe miankina amin'le conception zany io zany hoe mety le uranium ao anatiny ao le enrichissement zany mety atao ambonimbony dia maharitra ela be zany izy miasa raha ambanimbany zany le enrichissement zany dia mety matetitetika le izy fa ny tena tanjona zany dia le maharitra tsy sokafana mihitsy izy mandritra ny fotoana maharitra any amin'ny 20 taona any zany tsy misokatra io zavatra io dia karazana grande maintenance zany anokafana azy amin'izay fotoana izay grande maintenance ohatran'ny hoe roplanina ihany misy petite maintenance dia misy grande maintenance dia fa 20 taona tsy takony amin'izao fotoana izao zany le inona moa zany le mahazatra isan'andro zany asiana carburant foana zany ny asiana solika foana zany ny centrale thermique asiana solika isan'andro fa io zany rehefa mipetraka izy dia 20 taona izy tsy misokatra fa dia mihodina eo zay zany zay zany le misy tombontsoa aminy zay dia maharitra zay dikan'izay zany tsy tapaka mihitsy ny jiro zany na ohatra ka mampiasa mini réacteur modulaire mandritry ny 20 taona zany satria raha centrale hydraulique zao vao tsy ampy ny rano dia tonga dia efa misy délestage na délestage technique na délestage réel zay le hoe miankina amin'ny toetrandro raha vao tsy ampy ny rano tsy ampy ny orana dia tsy ampy ny rano dia tsy mihodina le orinasa zay inona moa zany le famokarana mampiasa ny rano raha vao tsy ampy ny rivotra dia tsy mihodina ny avy amin'ny angovon'ny rivotra raha vao tsisy hazavana dia tsy mandeha ny avy amin'ny herin'ny masoandro fa izy zany rehefa mipetraka eo ka raha manomboka miasa izy dia tsy tapaka 10 taonany tsy tapaka ary le combustible uranium io mila quantité betsaka ve amin'le fandehanana azy sa manahoana sa kelikely ihany dia ampy jerentsika zao le izy teo ohatran'ny conteneur le izy na lehibe le module mihitsy ray manontolo sy ny zavatra rehetrarehetra ao anatiny dia ohatran'ny conteneur ary rehefa ao anatiny eo zany le combustible dia dikan'izany zany kely dia kely le combustible ao anatiny eo anjaton'ny kilao fotsiny anjaton'ny kilao kely dia kely raha marina zany zavatra hafa zany tena betsaka ao anatin'ny conteneur io fa tsy le combustible akory satria fatatsika fa ny angovo nucléaire angovo matanjaka be ny ao anatiny 1 kilao amin'izany uranium zany na thorium zany dia
mitovy amina charbon na solika amina million de tonnes. Zay le différence. Dia rehefa misy an'izay anjatony kilao zay fotsiny zany ao dia afaka mihodina mandritra ny taona maromaro izy. Dia ny zavatra tiako hanampiana koa zany eto andavanandro moa zany tsika mieritreritra foana hoe uranium le izy, uranium 235, uranium 238. Amin'izao fotoana izao eritreretra efa lasa lavitra dia lavitra zany ny mikasika ny fampiasana ny thorium amin'ny angovo nokleary. Ary raha manaraka vaovao tsika dia zareo sinoa zany amin'izao fotoana izao dia mametraka prototype izay mampiasa ny thorium 232 thorium ampandehanana ny amkarana angovo nokleary zany, satria tsy ny uranium 235 ihany akory no isotope azo ampiasaina amin'izy io, satria efa fantatra fa ny uranium 235 zany anisany fa ny uranium 238 koa zany dia fertile izy, mivadika plutonium izy dia le plutonium zany afaka manao le fission nucléaire koa zany dia azahoana angovo, fa ny plutonium moa no manahirana aminy azo anaovana fitaovam-piadiana koa izy. Fa ny uranium, ny thorium 232 koa zany azo ampiasaina, fa hatramin'izay zany tsy dia mbola nitsandrahana loatra zany io lalana anankiray io. Tsy le thorium 232 akory no fissile, fa le thorium 233 angamba izy iny raha tsy diso. Zany hoe le thorium zany avadika aloha dia lasa thorium 233 izy dia fissile koa zany io. Zany hoe le thorium 232 koa zany akora koa izy io amina angovo nokleary, fa mbola tsy nitrandrahana hatramin'izay. Fa amin'izao fotoana izao zany efa eo andalana mihitsy zany amin'ny fitrandrahana an'io. Araka ny voalazako teo zany ohatran'izareo sinoa zao fa manamboatra prototype anankiray hijerena hoe manahoana tsara zany ny fomba fiasan'io zavatra io. Ary rehefa voafehy izay zavatra zay dia ao anatin'ny fotoana fohy zany dia mandeha amina thorium indray zany ny centrale nucléaire fa tsy ny uranium fotsiny. Ary ny thorium araka voalaza teo misy koa tsika eto Madagasikara, urano-thorianite zany thorium no tena betsaka ao anatiny fa tsy ny uranium akory. Zavatra azo eritreretina daholo zany zay zavatra zay any amin'ny ho avy. Ya, misaotra professeur. Omeko an'i professeur Awela Andriambololona ny fitenenana. Monsieur le DG, dia miarahaba anareo daholo. Ny sasany moko tsy hita maly fa izao vao hita. Ny tiako tenenina dia raha tsy diso ahy fa BDB no nataontsika tao amin'ny STN momba ny io énergie io, momba ny angovo. Niaraka tamin'ny JIRAMA fa tamin'ny taona 770 nefa BDB nga tsara angamba raha mba angonina daholo reny rehetra reny dia akambana ho ataontsika karazana stoky izay azon'ny olona jerevana tsirairay ny zavatra efa vita. Zay no tiako voalohany marihana. Dia manarak'izay momba ny filière thorium noresahan'ny professeur Abesirana teo. Ny filière hatramin'izay manko ny filière uranium no nampiasaina satria no moramora kokoa amin'ny teknôlôjia. Fa ny thorium taty aoriana, filière thorium tsy dia ny sinoa no azo voalohany fa ny tena no azo voalohany nitrandraka dia ny Karana, ny Inde. Fa nafenin-jareo amin'le hoe matériaux stratégique moa dia hitanareo ohatran'ny hoe bombe atomique ohatran'izany koa arme stratégique izy io. Ka eo no tokony lanjalanjana no momba an'ity problème énergétique ity. Hoe inona marina no tadiavintsika ho ampitomboina zany, ho ampiasaina, ho utilisena
ao Madagasikara mba hampandroso ny tanitsika satria ny énergie ho ampiasaina dia miankina amin'ny zay tianao zay misy eo tany eo amin'ny tena aloha fa tsy hoe alaina avy any ivelany. Zay ny voalohany. Manarak'izay dia le teknôlôjia ve mora ary azo atao ao Madagasikara. Dia eto misy teknôlôjia anankiray izay efa nataontsika ihany koa sy tao amin'ny NSTM dia efa fantatrareo tsara fa nareo moa nanaraka koro momba ny nanao siansa sy nanao teknôlôjia ary fantatrareo tsara mihitsy ny commission nationale pour la commission Raoul Andrembololona pour la nanotechnologie izay natao hoe Coranano ary efa niasa betsika momba n'izy io satria avy amin'ny nanotechnologie io azo akana angovo avy amin'ny masoandro tsotra dia tsotra mampiasa nanomatériaux. Zao fa misy roplanina manao tour du monde manodidina ny tany tsy mila angovo avy any ivelany fa dia raisiny dodolo le izy. Ary efa misy koa zao automobile tsy mila lasantsy tsy mila ninina tsony fa dia ny carrosserie no maka ny hery avy amin'ny masoandro dia mistôka azy ao anatin'le karazana batterie à grande capacité. Ary batterie à grande capacité mampiasa terre rare zay ananatsika betsaka ary io lafo vidy terre rare io lafo vidy noho ny volamena fa ohatrany hadinidinitsika zany fa dia nandray ny arentsika moa tsy jerevantsika loatra. Dia io ny toko tenenina ary eto mba misy sosokevitra tiako atolotra anareo tsara ngamba tokony tohizana le asa izay efa nisy raha tsy diso ny mpianatra izay efa sasany nandeha ohatra any amin'ny Toliara zao raha tsy hiteny fotsiny mialatsina raha miteny anarany Fanjila dia nisy manao spécialisation amin'ny nanotechnologie araka ny fahalalako azy any Degoko raha tsy diso efa misy manao an'le izy ka tsara ihany ho arahana io filiera io. Momba ny centrale nucléaire moa le anina modulaire araka ny fiheverako azy raha ohatra tsika mila énergie concentrée amin'ny anankiray dia araka ny efa nitenenina efa hatramin'izay dia tsy misy solution hafa afa-tsy ny énergie nucléaire ihany. Zany hoe raha ohatra tsika mila fa raha ohatra tsika hoe momba ny hoe énergie fotsiny ilaina angovo ilaina ohatra hoe asiana jiro ao Antananarivo araka ny fiheverako azy tsy mila énergie nucléaire io fa dia anina fotsiny nanaovana azy atao par nano photopile zay nanotechnologie le izy zany hoe atao photopile atao amin'ny trano dia misy le atao hoe trano énergie zéro zany hoe trano tsy mila hery avy any ivelany fa ny ampiasainao na nanaovana ny fandrahoana sakafo, fakana jiro, ny fandefasana inona moa izy ilain'ny frigo dia vita tsy mila mihitsy le izy dia eo no ilaina. Izay le atao hoe énergie dispersée fa raha énergie concentrée le izy dia hatramin'izao aloha dia tsy misy afa-tsy ny solution technologique tsy misy afa-tsy ny énergie nucléaire. Zay angamba tiako tenenina fa ny hijanona fa ny tiako lazaina fotsiny izay fa be dia be ny zavatra nataontsika momba n'izy io tsara angamba ny DG professeur Latsobelson angolina ireny rehetrarehetra ireny nety ihany mbola misy be dia be angamba raha ohatra azoko omena anareo le izy tsy zarelany fa misy be dia be koa manana dia tokony angolina iny dia tehirizinao dia mba jerevan'ny tanora izay tonga ty aoriana misaotra tamin'ny fanomezana fitenenana.
Ia, misaotra ny professeur Rawel Andriambololona amin'ny le tantara. Sady professeur koa izy no nanangana an'le Coranano. Mbola mitohy le fiara-miasa ny NSTN amin'ny Minatech mikasika an'le nanoteknôlôjia ary miroborobo ary le izy miaraka amin'ny Université Le Mans koa. Eo mahita ny Andriamatoa Julien Rabarson efa nanangana tanana fa mety hanome fanazavana bebe kokoa angamba ny am'le hoe inona ny apport ny nanoteknôlôjia amin'ny énergie solaire zany am'le cellule solaire mahazatra. Inona mahasamihafa an'le cellule solaire na panneau solaire mahazatra sy ny panneau solaire nampidirana an'le nanoteknôlôjia. Zareo raha vao hoe nano zany de mekely, dikan'izay meconcentré zany ny énergie, ka zay koa zany mety atsoatsy manampy an'le ino izy le réacteur modulaire, mety alternative koa zay. Ie omenanao ny fitenenana Andriamatoa Julien Rabarson. Misaotra indrindra Andriamatoa DG na ame fitenenana nananganako tanana zavatra hafa mihitsy fa afaka varifiana. Naika metraka fanontaniana kely am'le mini réacteur modulaire mety fatapatatra hoe ny tombatombam-bidin'le izy raha afaka eritreretina ihany hoe mety ahasoany ny firenena. Zay ny fanontaniana kapela kely amin'ny tale teknika sy ny fampanantona amin'ny NSTN. Momba ny nanoteknôlôjia amin'ny resaka angovo amin'ny herin'asoandro, ny afaka ambarana angamba dia hoe misy amin'izao fotoana izao ny hoe fikarohana matériaux vaovao ahazoana angovo énergie concentrée zany à forte concentration amina matériaux vaovao. Mahafaly dia misy mpianatra malagasy izay nahazo vatsim-pianarana any Sherbrooke any Canada izay mandalina manokana mikasika io fikarohana matériaux vaovao amin'io énergie à forte concentration io ary misy tetikasa izay ataon'izy ireo amin'ny volana Desambra mikasika ny hoe fianaralaba ny anaran'ilay tetikasa, fianaralaba, ary misy fiara-miasa miaraka amin'ny docteur Jean Patrice Rakotoiniaina sy ny ingénieur Lova Rakoto Arbo ny ao Saint-Étienne izay mikarakara io tetikasa fianaralaba io izay efa tena mandroso dia mandroso, miaraka amin'ny association l'appui international. Eny horentsika tsy ho ela angamba mikasika izay fa hoe manamafy fotsiny zany misy sin'izay hoe fikarohana matériaux vaovao amin'izay énergie à forte concentration zay amin'ny alalan'ny nanoteknôlôjia. Zay angamba no azo ambara. Misaotra ny Andriamatoa Julien Rabarson zany nanome fanazavana bebe kokoa amin'le application nanoteknôlôjia amin'ny photopile solaire. Misy fanontaniana napetraky Andriamatoa Julien amin'ny professeur Rabesiranana, azonao valiana kely ve? Azafady. Ia, misaotra amin'ny fanomezana fitenenana. Izy io moa zany miankina amin'ny satria misy karazany maromaro na tanjak'ilay izy ary. Manomboka amin'ny 10 mégawatt ka hatrany amin'ny 100 mégawatt. Eo zany ametrahana an'ilay atao hoe petit réacteur. Fa tsika mieritreritra an'ilay vidiny zany raha ohatra zany le mahazatra ametraka centrale nucléaire mahazatra tsika dia any amin'ny toko amin'ny teny frantsay izy moramora tenenina kokoa 10 milliards de dollars any zany ny vidiny, 10 milliards investissement initial zany 10 milliards. Io zany dia tsy zakatsika matetika.
tsy mahafaty akory io zavatra io satria rehefa tafapetraka izy dia ampolo taonany zany mamerina an'izay 10 milliards de dollars zay. Tamin'ny fotoana farany zany tsy mamono antoka akory le izy fa le investissement initial fotsiny zany mavesatra. Dia ny tombatombana zany mikasika ny famokarana vovo nucléaire madinika zany le modulaire io zany dia amina centaine de millions de dollars arakaraky ny halehibeny zany io, arakaraky ny akely centaine. Dia anankiray teo zany 10 milliards ny réacteur modulaire zany amina centaine latsaky ny 1 milliard zany arakaraky ny halehibeny. Rehefa manonona le centaine zany tsika dia efa mieritreritra sady vola be indray zany, vola be indray zany raha marina zany miankina amin'ny finiavana ihany io. Tamin'ny maraina tsika teto niresaka mikasika ny fanafaram-bary eto Madagasikara isan-taona 300 millions de dollars anafarantsika vary fotsiny. Zany hoe rehefa anao an'izay zany misy le vola 300 millions, misy le vola. Raha manana finiavana koa zany tsika zany quelques centaines de millions de dollars zany zavatra azo zavatra tokony hisy zany. Zay zany le mahatonga le safidy. Zay zany mahatonga le safidy io ny vidin'io réacteur modulaire io zany ambany dia ambany io centaine de millions de dollars io zany dia azo eritreretina tsara mihitsy amina firenena ohatran'ny Madagasikara ny fametrahana azy. Dia ampitomboina tsikelikely le izy arakaraky le filana. Marina koa zany ny resaky professeur Rahoelina Andrembololona teo iny le taharo misy zany tena mila apetraka tsara, le taharon'angovo, le mix énergétique misy zany mila apetraka tsara. Satria zany raha vao miankina amina karazany anankiray fotsiny tsika dia ho tonga zany le lafiratsiny io karazany anankiray io dia tsy voafehy le izy rehefa avy eo. Raha ohatra zany tsika hiantehatra amin'ny solaire fotsiny ohatra, mazava ho azy ilaitsika eo amina ohatra hoe madinidinika trano anankiray na hoe tanàna kely anankiray na eny ambanivohitra mitoka-monina sy ny ohatran'izany, tena vahaolana izy amin'izay fotoan'izay. Fa misy zavatra hafa tsy voavahan'izay zavatra izay. Dia mila atao petraka tsara zany io taharon'angovo io ary manana ny toerany zany le nucléaire ao anatin'le izy. Zay fomba fijery zay zany le mila apetraka. Ie, sotranao ameko an'ny professeur Solofary sy ny Wilfried Crisante ny fitenenany manangana tanana. Mandrosoa. Misy betsaka sir DG ary miarahaba indray zany eo amin'ny fandainjara. Ny tiako hitondrana contribution zany eo amin'ilay fanontaniany monsieur Julien teo hoe ahoana ny coût-n'ilay modulaire. Efa nanome chiffre mo eno maeno tsisy olana. Dia efa nitenen'ny directeur technique teo moa zany ny ordre de grandeur an'le izy fa marina tokoa fa rehefa maheno an'le chiffre 10 milliards de dollars tsika dia ambony be le izy fa reny moa zany ho an'le centrale le tena ngeza be reny ohatra hoe centrale hatrany amina 1 gigawatt ihany fa ny coût zany ny tena rehefa anao centrale dia afaka négocier anao amin'ny constructeur surtout amin'ireny smart reny satria reny moa zany efa pièce préfabriquée azo lazaina hoe préfabriqué hitantsika teo izy ohatry ny chambre reny ny élément le izy dia assemblage no ataon'le constructeur rehefa avy eo. Amin'izao fotoana izao dia misy ny approche zany de négociable mandeha par puissance zany hoe coût par mégawatt. Zay zany no hitondrana les négociations rehefa anao les constructions. Amin'izao fotoana izao mivarie entre 1 million de dollars
ka hatrany amin'ny 1 500 000 $, ny mégawatt. Dia arakarak'izay zany no azahoanao an'le coût rehefa avy eo. Inona moa mampatonga an'izay gamme zay, mampatonga an'izay gamme zay dia ilay commande de sûreté sy sécurité ampidirinao ao anatin'ny centrale, satria izay no tena zavatra clé indrindra ho ana centrale nucléaire, ny resaka sûreté sy ny sécurité. Io no tena lafo indrindra, rehefa hanao investissement amina centrale nucléaire. Fa araka ny tenenin'ny directeur technique teo ihany koa hoe raha zany vola zany, raha smart zany zao tsika, possible mihitsy raha vola hatrany amina 1 milliard $. Za raha manao calcul tsotsotra eto raha ohatra ka ataontsika hoe modulaire na 100 mégawatts no raisitsika, zany hoe 300 mégawatts thermique zany le izy, dia mahita any amina 450 millions de $, annual. Dia possible ny mety ho azahoanao an'ilay modulaire. Fa saingy standard zay, fa saingy rehefa manampy an'le sûreté sécurité ianao dia miakatra zay fa io zany négociable io zany arakaraka le constructeur ividiananao azy. Ka au niveau ny fieritreretan'ny olona mantsy matetika dia hoe tsy zany ve tsy lafo be zany, fa ny olona zany tsy mieritreritra hoe ny investissement aty amin'ny voalohany mazevatra, fa au bout ny coût de production amin'ny kilowattheure ho an'ny nucléaire dia anisan'ny farany ambany. Raha hanome chiffre fotsiny azao dia hoe mivare entre 3 cents USD mandra-pahatonga ny 8 na 9 cents USD ny coût kilowattheure production io zany. Dikan'izay le prix à la vente zany latsaka ambany noho ny reny centrale classique ireny, arakaraka izay hoe ny fametrahana an'ilay spécification an'ilay centrale io zany, ary ny sûreté sy ny sécurité indrindra no tena mazevatra ao anatiny. Zavatra anankiray koa mahatonga ny décideur koa indraindray rehefa hitenenanao an'le chiffre an'le prix dia ity hoe lafo be anie io, dia ahoana moa zany ny retour d'investissement an'ilay investisseur raha ohatra ka irotsaka amin'izany izy ao amin'ny sehatry ny angovo. Dia efa nitenen'ny directeur technique ihany koa fa ny centrale nucléaire dia manana durée de vie lava dia lava, 60 ans minimum, ary en plus n'izay extensible ilay centrale. Ka eo amin'izay zavatra rehetrarehetra zay zany no mila anaovana ny équilibrage, hoe inona moa no tadiavina rehefa hamaha an'ilay olana mahakasika ny angovo eto Madagasikara, tsy ny hoe azahoana indépendance énergétique, satria amin'izao aloha tsika dia mividy lafo dia lafo ny resaka énergie, satria miankina amina importation an'ilay combustible. Rehefa natao ny kazy tsotsotra tao anatin'ny 20 taona amin'io mix énergétique antsika izay manana tendance nakany amin'ny thermique io, dia tokony nahavitana modulaire anankidimy farafahakeliny ny devise ny vidianana combustible na thermique. Ny conséquences environnementales sy ny rehetra amin'izany mbola tsy évaluena koa, fa raha évaluena zany rehetrarehetra zany dia tena mihoatra any amina centaines de milliards de $, annual ny coût, satria tadio tsara fa ny coût ana teknôlôjia anankiray ao amin'ny secteur énergétique tsy le fanorenana azy fotsiny, fa ilay coût conséquence ny rehetrarehetra tsy maintsy évaluenao daholo. Zay angamba no contribution avy aty amiko, fa dia misaotra betsaka ny aina. Ia, misaotra ny professeur Solofarsiny Grisante. Mba misy fanontaniana kely koa manitikidika ny sasany hoe dia ahoana koa les réacteurs à fusion, izy no afaka mamaly an'izay. Raha tianareo azoko valiany zay le réacteur à fusion iny, satria fantatrareo moa fa misy réaction anankiroa
ao amin'ny nucléaire dia réaction à fission et réaction à fusion. Réaction à fission dia les noyaux mizara roa dia manome neutron anankiroa. Tandis que la réaction à fusion dia noyau vitsivitsy no mitambatra dia manome énergie BTB. Ka ny énergie azo avy amin'ny réaction à fusion dia betsaka lavitra noho ny énergie nucléaire azo avy amin'ny énergie à fission. Izany hoe raha amin'ny volo anankiray ity amin'ny azontsika amin'ity volo ity zao iny volo iny raha ohatra itsika mamadika azy ho énergie arakaraky ny relation Einstein égale mc carré, c'est devise ny Einstein lazaiko égale mc carré. Zany hoe avadika égale mc carré dia mitovy à plusieurs tonnes, milliers de tonnes de charbon. Ka eo no natonga ny alina nanao an'le réacteur thermonucléaire fa le ITR ou ITER, International Thermonuclear Reactor. Le projet fa io tsy vitan'ny tany anankiray dia tany maro be anisan'ny mandroso zany hoe Japon, la France, Italie, Angleterre, États-Unis no nikambana nanamboatra an'le izy. Ka eo moa misy koa les problèmes amin'ny nucléaire, les problèmes stratégiques. Dia hitanareo fa tsy le science no stratégique fa le technologie satria samihafa ny science sy ny technologie. Dia le technologie nucléaire io no misy azoko atao hoe secret technologique zay mahatonga an'le izy. Zay no tiako tenenina momba an'le hoe réacteur thermonucléaire. Fa momba ny tiako iverina momba an'le vidin'le fanontaniany professeur Labarson teo momba ny ohatrina moa ny vidiny le réacteur modulaire. Ny vidina réacteur raha tena dinihana marina fa eo ny lafiny technique, eo ny lafiny technologique fa aza adino koa ny relation politique. Satria rehefa tsara ny fifandraisanao amin'ny politika dia amin'izay dia men'le olona indraindray karazana cadeau anao. Fa raha ohatra zao nampandroso ny science ny technologie nucléaire tao Madagascar dia atovy ao an-tsaina fa raha jerevana ny investissement meny malagasy kely fa ny investissement azo avy any ivelany sans contrepartie politique, je dis bien sans contrepartie politique, tsy nisy na ray ary. Fa io ny fomba fahaizana mitondra an'le baolina satria nucléaire, énergétique d'ailleurs, l'énergétique dia mifangaro foana amin'ny politika le izy. Ka aza adino zay lafiny anankiray zay. Fa eo ny lafin'le teknika eo ny lafin'ny politika, ary eo koa ny lafiny ny fifandraisanao amin'ny olona tsirairay avy. Zay no tiako tenenina. Ka aza mijery fotsiny hoe lafo be le izy. Fa raha ohatra raha zao raha raisiko ny exemple, raha évaluenareo le hoe anaovana ny hoe tanamasoandro, le atao amin'ny anina io, lafo be nefa hitanareo fa mora lavitra rehefa jereo amin'ny long terme. Misaotra. Misaotra professeur. Les fusions manahoana eny ohatra ny réacteur nucléaire zao azo lazainy hoe écologique. Iny zany anisan'ny tena écologique zany hoe tsy mamoaka carbone. Ny mino aho fa ny réacteur à fusion koa ohatrohatr'izay manao kosa amin'ny lafiny traitement des déchets radioactifs ny réacteur à fusion par rapport an'le réacteur fission nucléaire. Zay angamba fiverako azy i dafy afaka mamafa an'izay satria anisany dafa fa azoko lazaina fotsiny
fa ny traitement ny déchets radioactifs dia efa misy ankehitriny zao bombardena amin'ny accélérateur fotsiny les particules, les matériaux fissiles à long terme, radioactifs à long terme, de lasa matériaux radioactifs fa à court terme le izy par réaction nucléaire. Zany efa misy koa zany technologie zany. Fa ny zavatra fotsiny navoany na ratsy tamin'ny recherche nucléaire dia tsy nijerevana mihitsy le aspect déchet. Fa nijerevana fotsiny le aspect positif fa tsy nijerevana le aspect négatif zany momba le déchet radioactif. Ary zay no tadiavina ILA ny tany sasany amin'ny nucléaire. Satria raha jerevana moko zao presque de 75% de l'énergie, 75% de l'énergie ilaina eto Frantsa dia avy amin'ny nucléaire ny aviny. Ny Allemagne ndraiky kosa nampiasa ny charbon, ary nefa izay anisan'ny ratsy dia ratsy be mihitsy dia nahatonga ny Allemagne lasa nandeha tany amin'ny nucléaire dia avy eo indray nivadika veriny zao amin'ny énergie renouvelable momba ny pollution atmosphérique sy ny gaz à effet de serre izay mitondra an'ity réchauffement climatique. Zay angamba asana mafaly ny Ja, misaotra. Angamba ny professeur Solofasen'ny Krezanty anome fanampanazavana. Momba ny déchet. Ny zavatra voalohany resako alohan'ilay déchet aloha vetivety fotsiny toy n'le nitenen'ny professeur Rahoelina teo au niveau ny fusion en matière de technologie. Amin'izao fotoan'izao ao anatin'le projet ITER dia ny prototype scientifique an'ilay réacteur. Les prototypes scientifiques efa OK, zany hoe efa vitany scientifique io zany. Fa les passages à l'échelle industrielle zany no mbola misy blocage hatramin'izao satria tsy mety mbola hita hoe ahoana ny ahafahana mi-entretenir an'ilay réaction de fusion satria mandeha par allumage par placement manko izy io. Dia eo zany mbola manahirana ny scientifique satria plus zany mandeha ny recherche dia plus m'exiger taille ngeza be les réacteurs zany les recherche nataon'ny frantsay anisany avancé misy satria au Cadarache moa ny centre idéveloppé n'ilay recherche. Eo zany aloha ny prototype scientifique zany efa vita efa OK fa les passages amin'ny resaka industriel production industrielle zany iny zany no anisan'ny problème. Ny déchet indray raha comparena amin'ny technologie à fission ny technologie à fusion dia ny déchet ramené à l'échelle de l'âge de l'être humain satria ny déchet mivoaka avy eo zany soit des tritium soit des lithium zavatra tsara amin'izay. Raha ohatra ka million d'années ny déchet azo amin'ny produit de fission avy eo amin'ny réacteur à fission dia ny anazy zany tena ramené mody traçable kokoa ny anazy zany par rapport amin'ny déchet ny fission. Anisan'ny technologie nucléaire anankiray prometteuse mihitsy ny réacteur à fusion satria ny antony ny combustible ampiasainy dia hita any anatin'ny ranomasina. Ny ranomasina nefa dia ratsika mahafantatra fa ny hydrogène sy ny deutérium zavatra hita any anatin'ny ranomasina nefa ny ranomasina azo lazaina fa inépuisable aloha ny ranomasina hatreto. Zay zany somary avantage betsaka kokoa ananan'ny réacteur à fusion raha ohatra ka faut développer tsara ny passage à la production industrielle de l'énergie fa ny prototype scientifique aloha dia efa OK hatreto hatramin'ny stade-n'ilay projet ITER hatramin'izao fotoana izao. Zay no azoko lazaina amin'izy io ny kony mbola tsy dia manana satria mbola tsy dia mivoaka moa ilay izy dia tsy dia mbola manana hoe tahaka ny ahoana ny kohany par rapport amin'ny kohany centrale technologie de fission amin'izao fotoana izao. Ja, misaotra nareo efa mianaka enty izy nanetsiketsika an'le ady hevitra
faranantsika angamba n'le fivriny satria efa amin'ny 4 zao fanamariana fotsiny tao i Andriamatoa Julien ndresaka momba n'le isy manifestation momba ny fianaralaba amin'ny fianaran-tsoa momba ny nanoteknôlôzia. Za koa aloha efa milaza mialoha zany fa amin'ny herintaona zany ho atao le colloque international momba ny nanoteknôlôzia izay ampidirina ao anatin'ny festivité ny 30e anniversaire ny zay zany fanamariana. Dia indray aman-dreny tsy misy afa-tsy hainao zao ny tena ray aman-dreny be ato amintsika professeur Raoelina Andriambololona. Ameko anao angamba ny fitenenana ampanajana anao an'le fahamarana ny andro natokana ho an'ny nucléaire 2024. Dia misaotra DG Joël amin'izay voninahitra be no menao an'izay. Nareo moko ny ankabeazanareo mpianatra daholo ary faly dia faly aho fa le rano natsakaiko dia tonga vetiny zao ary voazara taminareo ny momba ny fampandrosoana ny tanitsika ary mijoro lalandavonareo. Ny tiako tenenina dia hoe eto Madagasikara zany tsy misy ilaina intsony hoe ilaina ve sa tsy ilaina ny énergie nucléaire satria efa fantatry ny olona fa taditinareo tsara tamin'ny voalohany. Dia na mialatsiny raha mamela an'lazana na président Tsirana raha miteny tao amin'ny kabary hoe tsisy ilaina zany nucléaire zany fa tsika tsy manampoatra bombe atomika fa nucléaire dia bombe atomika. Nefa hita zao fa ny ilaina le izy amin'ny fiainana ary hita izany ary tsapantsika tanana. Madagasikara raha jerevana amin'ny fiarahana miasa amin'ny AIA dia azoko lazaina fa dia tsara mihitsy. Ary ny AIA dia faly mihitsy anisan'ny teneniny Madagasikara any ivelany hoe imiter Madagasikara, imiter l'INSTN momba ny fampandrosoana ny énergie nucléaire any amin'ny tany tsirairay avy. Ary hitantsika zany tamin'ny kabary nataon'ny DDG sy directeur Sokat Apitola Razaka izay fantatsika moa fa findretaka izy ny tonga tany amintsika tamin'ny momba an'iny. Dia mino fa faly daholo nareo rehetra, faly daholo tsika rehetra tamin'ity journée nucléaire ity. Dia isaorana ny INSTN ao anatin'izany ny DG Joël professeur Joberson sy ny staff-ny INSTN zay anisany nanetsiketsika sy ny sahana. Ary navitan'ity ataoko hoe zavatra lehibe ity dia ity webinaire zay nataosika fa izaho aty à Paris zao miaraka aminareo ny sasany koa angamba raha tsy diso Julien Robertson koa avy ety Frantsa koa na avy any Canada no misy azy nefa afaka ohatra mifampijery tsika, afaka mijery zao tsika milaza mitondra ny fahaizantsika mba hampisontrotra ny tanindrazantsika. Ka tiako lazaina farana Madagasikara akory araky ny lazain'ny olona hoe tsy anisany hoe lasa teorina fa Madagasikara anisany mandroso, azo lazaina anisany mandroso indrindra dans l'océan Indien, mandroso noho ny Maurice, mandroso noho ny La Réunion. Raha dinihana le izy fa ny zavatra mampalahelo toy izay hoe ary zay mba angatahako amin'ny mpitondratsika politika mba jerevo reo mpikaroka atsika malagasy reo zao tatoko. Dia ho tanin'Andriamanitra tsika rehetra sy ny tanindrazantsika. Dia mba angatany ianao zany anao anambara ny famarana ny
i journée nucléaire. Voninahitra lehibe fa-dia ny teny azy zany satria nomenahako ilay vonimarina fa anisan'ny napiditra ny fampiasana ny teknika sy énergie nucléaire teto Madagasikara dia ambarako officiellement fa mikatona le journée nucléaire 2021 dia misaotra antsika rehetra nanana. Ya, misaotra antsika Menakavy dia amin'ny heritaona indray zany amin'ny 30e amin'ny Ary anao bebe kokoa tsika noho ny androany. no betsaka mihitsy tsika. Mandra-piona daholo. Misaotra amin'ny mpandray anjara rehetra takanavaka. Makanisa ty solianao. Manganoro. Mandra-piona daholo. Fa nofakay taminao. Nafinaritra.